Manolotra ny fiarabana tompo-kilasy tompo-vavy. Ny al'izay malefaka no mandrafitra ny toetr'andro eto Madagascar manomboka ny rapitso talata ary mihamafy izany amin'ny alakamisy. Izany hoe manomboka ny alakamisy izao dia isy ny herika ny amin'ny faritry ny avoatany, ny morontsiraka atsinanana ray manontolo ary maina ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ny talata sy ny alarobia kosa dia ahitana orana tandrifin-drona arahakotroka ny faritra atsimo andrefana ny amin'ny faritra Melaky sy Menabe iny ary ny ilany andrefan'ny avoatany. Andrahoana ary mety arahana orana malefaka kosa indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina, ny ilany atsinanan'ny antany sy ny amin'ny faritra atsinanana iny ary maina ny andro. Ny faritra sisa ny vinan'ny maripana kosa dia tsy dia misy fihetseham firy atao anatin'ny 3 andro avy fa isy fidinana izany manomboka ny alakamisy. Toy izao ary tompo-kilasy tompo-vavy ny tombatomban'ny mety toetry ny andro ny vinavinaina ao amin'ny rapitso fahatelo ny volana Octobre 17 ho amin'ny maraina dia anorana malefaka any Savahany. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izany any avadivavy fitovinany. Olalovan-drahona ny faritra atsimo atsinanana sy ny faritry ny avoatany manomboka amin'ny faritra Antsirabe, Amoronmany, Hotomatsiatra sy Iorombe. Ho maina ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rapitso tolakandro indray dia olalovan-drahona ny faritry ny tendrony avaratra sy Sava ary Analanjorofo sy Atsinanana. Anorana tandrifin-drahona kosa ny Nosy Be sy Sambrano, ny faritra Vadivavy fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary mipakatra amin'ny faritra Iorombe iny. Ny faritra Iorombe moa dia mety ho arahakotroka indraindray. Olalovan-drahona ary mety anorana malefaka ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina faritra ny avoatany ary ifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa ary mety hibalika be kosa ny masoandro ny amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Nosy iny. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana moa dia tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no tombatombanana ao amin'ny rapitso. Ny aty amin'ny avoatany izao dia 12 hatramin'ny 14 degré. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa dia mihoatra ny 12 degré Celsius avokoa. Ao amin'ny rapitso tolakandro dia any Antsohihy ihany no ahitana ny maripana ambony indrindra 5-30 degré Celsius, ny amin'ny faritany Antananarivo 14 hatramin'ny 5 degré Celsius tahaka izay koa. Any Fianaratsoa ny any amin'ny faritra Madagascar 20 hatramin'ny 20 degré, ny faritra atsimo kosa 20 degré ny aty amin'ny ilany atsinanana, ny any amin'ny ilany andrefana dia 30 degré Celsius. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny rapitso raha evoaka ivelan'ny Gasikara ianao any Johannesburg any tahaka izay koa any Maurice. Hibalika be ny masoandro any Comores sy La Réunion, anorana malefaka ny Bangkok, olalovan-drahona ny faritry Milan sy Seychelles, anorana ny faritry Paris. Ho amin'ny rapitso dia hiposaka amin'ny 5:30 minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny 5:00 sy 4:40 minitra. Dia izay no azonao rosatsika. Mamy fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.